Ravina malala mpifaliana zao antsika miona toy izao miara-miainy ten'Andriamanitra indray ary mandray ny hafatra ho anao sakafom-pananao amin'ity tontolo andro ity. Ho aminareo ny fahasoavana sy famindram-po ary ny fiadanana fa amin'Andriamanitra ray sy Jesosy Kristy zanaka indray amin'ny fahamarinana sy ny fitiavana. Amen. Zoma 20 Novambra 2020 manjehana no hevitra hoe iaino ny toe-panaraka an'Andriamanitra. Andeha ry havana idera sy ankalazan'Andriamanitra isika. Jehovah no mpanjaka, mitafy voninahitra izy. Jehovah mitafy, eny misikina hery izy. Azo rehetrao nampitoerina ka tsy hetsika. Ny seza fiandriananao ampitoerina hatramin'ny fahagola ary izay hatr'izay ianao. Nanandra-peo ny rika Jehovah, eny nanandra-peo ny rika, miampirondroana ny feo ny rika. Mihoatra noho ny rano sady be ny mahery. Eny mihoatra noho ny onja ny ranomasina lehibe. Ny voninahitra ny Jehovah any amin'ny avo. Teny vavolombelonao dia marina indrindra. Fa masinana no miendrika ny tranonao mandritra ny andro maro Jehovah o. Amen. Matan
hivavaka isika. Andriamanitro, Andriamanitra mpitarika anay ianao, ary tsy mba manondao anay amin'ny ady hatrehana fa mame anjara toerana miavaka ho an'ny olonao. Ko mankalaza sy midera me voninahitra anao zahay. Tompo, fantatrao ny fahalemenay, ko mangataka famindraam-ponao trano zahay. Mamindra fo aminay ary mamela ny erikay. Feo ny fananao masina zahay, anazavanay ny amin'ny fanambarany teninao. Ziovakiana mba izanay mitombo amin'ny finoana. Anaran'i Jesosy Kristy mpamonjy anay. Amen. Ny ofinainao antsika amin'ity unité ravina malala dia hitanao ny bokin'i Zakaria. Zakaria 7, ny 9 ka hatramin'ny 14. Mivako toy izao aminaran'i Jesosy. Ary tonga tamin'i Zakaria ny tenin'i Jehova nanao hoe: izao lazain'i Jehova tompony maro, manaova fitsarana marina, ary samy mifampiantra sy mifamindra fo amin'ny rahalahiny avy. Ary aza mampahory ny mpitondra tena, na ny kamboty, na ny vahiny, na ny mahantra, ary aza misy mihevitra amponareo anisy ratsin-dalahanareo ianareo. Nefa tsy nety ny ainy ireny, fa nampiemotra ny sorony, ary nataony lalodalovana ny sofiny mba tsy andre. Eny, nanao ny fony ho mafy toy ny diamondra izy, mba tsy hiaino ny lalàna sy ny teny izay nampitondray ny fanahin'i Jehova tompony maro, ho lazainy mpaminany fahiny. Ka dia tonga izay fahatezerana mafy tamin'i Jehova tompony maro. Koa ataony ny antsony ireny fa tsy noenony, dia toy izany no iantsony kosa fa tsy hoenony ho Jehova tompony maro. Fa aheloko amin'ny tafio-drivotra ho any amin'ny firenena rehetra izay tsy fantany izy. Toy izany no nahalaon'ny tany tao aoriana, ka tsy misy olona nandroso na niverina, fa nahatonga ny tany mahafinaritra ho tany lao izy. Amen. Ray masino, manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravina malala ho aminao ny fiadanana, dia fiadanan'ilay Jesosy Kristy izay omeny izay mino azy. Nofinainany resika teo ravana, Zakaria 7, ny 7 ka hatramin'ny 14, dia milaza ny amin'izay ataon'i Jehova ka nilazany fa ny manam-pahefana ara-pitsarana dia tokony tsara marina. Zany ravana. Ny manam-pahefana ara-pitsarana dia tokony hitsara marina. Fiarahamonina efa oloha no nisy tamin'izay zava-nitranga tamin'ity faminaniana ity, ary isan'izay niteraka ny faharavan'ny fanjakana jody zany, fanarotana ny mahantra, ny vahiny sahirana noho ny tsy fananana zara-tany ivelomana, ny kamboty sy mitondra tena izay tsy mba misy mpamelona, satria ireo dia tsy mba manana vola hoentina miady any fitsarana. Alaina keriny ny kely mba hafananan'izy ireo, dia tsy misy manam-pahefana amin'ny tsara marina loatra, satria tsy manam-bola atao kolikoly izy. Natezin'Andriamanitra zany, satria Jehova nanao azy ireo ho kamboty sy mpitondra tena, ho vahiny, eny ho mahantra ihany koa azy. Aoka tsy adonontsika nefa fa misy fotoana Jesosy Kristy dia miseho endrika tahaka ireny ka mitsapa ny olona, araka izay voalaza ao Matteo 10:20 manao hoe: lazaiko marina aminareo, marina tokoa, araka izay efa nataonareo tamin'ny anankiray amin'ireto rahalahy kely indrindra ireto no nataonareo tamiko. Mampandiny teny zany ravana malala. Ho antsika manam-pahefana ara-pitsarana, na izay afaka miady ho an'ny marina, ka hanampy ireny olona manana raharaha-pitsarana ireny ka hiarany tsy rariny, mba ilain'i Jesosy isika mba hiady ho azy, raha mba manana ny marina ihany izy ireny. Fa hahatsiaro fahasambarana tokoa ny isika aorianan'izay. Ilay teny fahasambarana ary zava-dehibe zany, tena fahasambarana ho anao manatanteraka an'izany. Raisy zany ravana ho voninahitr'Andriamanitra. Andeha hivavaka isika. Tompo, nisaotra mofinaina nomenao izay milaza ny amin'ny manam-pahefana ara-pitsarana dia tokony tsara marina. Mivavaka izay mba hisokatra ara-dalàna ny fahazavana televiziona, ny FTV. Mivavaka aminao izay amin'ny fanohizana ny tetikasa momba ny fambolena hazo fihinam-boa sy ny ezaka ataon'ny fiangonana sy ny sekoly maitso. Jesosy, vonjeo ny firenenay, sitrano ireo marary mila ny vavakaika, ho sitraninao fa ianao dia mpanasitrana mahay-indrindra. Ko toany ny asan'ny fitsaboana, ataon'izao ireo azo mpahoriana ka ampinonao, toandro ireo maresotsika olona ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay, mitahianay amin'ny fiazakazahana, amin'ny fianarana, amin'ny asa aman-draharaha, ny tokantrano, ny fikasana rehetra.
aperaka fiainam-pelantananao ry Jesosy Kristy mpamonjy anay izany vavaka izany, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay manao hoe: ka na eo izay any an-danitra, ao masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaka ny any an-danitra. Eo any anio izy anona sahaza ao anay, ary mamela ny elikay tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Raza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafanay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana riavana nijodrana tolotra anao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Ilay Andriamanitra aloha rano fiadarany ahatonga anareo voatokana tanteraka ho azy, ka arovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny anareo ary ny tenanareo, mba tsy hanatsiny amin'ny andro avian'i Jesosy Kristy tombontsika. Mitana ny tokony omeny Andriamanitra sy miantso anareo, ka hoe fainy izany. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.